Atolotry ny XL Radio anao izao tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Gadra fitia. Nosoratan'i Ritsoka. Hamelona ny tantara. Stefan Rakotomanana. Adèle Raharisoa. Tsitohaina Arinaja. Natacha Raharisoa. Aina Ratsiatosika. Nanantontosa. Ritsoka. Nandrindra ara-teknika. Stefan Rakotomanana. Ie, dia mankasitraka indrindra re tompoko ô! Dia manaraha daholo koa ny dianay e! Dia maharita hatramin'ny farany se a! Misaotra betsaka dadatoa a! Aza matahotra dadatoa fa zay ary no tena aritrako. Dia ambin'Andriamanitra re ny tokantranonareo re a! Ie, dia misaotra betsaka dadatoa a! Neny a! Tena ohatran'ny mandreraka be ilay mipetraka amin-drafozana fa tsy aleo ve mba mitokantrano e? Eny fa na dia ny sakafo aza mbola iraisana. Ohatran'ny tsy aleo tena mihitsy tsika. Toa vava fotsiny ilay hoe tokantrano. Ando a! Jereo ary ty asanako, aiza ny andoavana ny jiro, ny hofantrano, ny adidikely maro samihafa. Tsy mety amiko aloha e! Sa ve voaantoka ao daholo izany rehetra rehetra izany? Za kosa aloha tsy hijaly izany e! Eto amin-dry dada sy neny izao tsy mbola hitako izay olana. Dia tsy hiafy mihitsy izany ve ao an-tokantrano e? Ny tokantrano anie fiafiana e! Sa laza fotsiny ilay hoe na ho mafy na ho mora? Mangina ianao ka a! Fa inona ity mitabataba be ity e? Hatrany ambony ahenoana ny feo anareo. Fa misy inona e? Na ireo ary izany efa nahenoko inona intsony e! Mba mieritreritra ny aleo tena aho izay e! Mba hanangona izay tokony ho anay amin'izay. Raha velona ara-dalàna io zanaka io dia mivoaka ato. Sécurité ve hahavelom-bady aman-janaka? Hihihihi. Sady amin'izay asa mamoa-doza. Tongotra iray any am-pasana ny iray any am-pigadrana. Tena ray aman-dreny tsisy ilaivana azy. Dia le zanany koa moa dia manaraka ny ataony. Za nefa milaza an-dry foana e! Le latarana ampiana-kodidia miakatra ireny no matimaty ao an-tsain-dry. Zao hitan-dry tsara. Mba zao ihany ny fianakaviana. Anareo ny taolam-be tsy mitapaka ko. Ny andry neny koa anie dia zatra mandray an-tendrony foana e! Efa izy aloha no eo dia izy. Zao aloha tsy hitana an'iny elato izany a! Zay ny ahy dia efa tsoriko. Fa sao ary ndry averiny fa zaza tsy omby trano na zaza tsy tiana. Hono ary Sitraka, mba afaka mipetraka kely ve ianao aloha e? Efa ho herintaona latsaka kely izay no nahavitan-draharahanareo, dia tsy mbola mieritreritra ny mba hanomana ny hoavinareo amin'izay kosa ve nareo e? Mba mitokantrano amin'izay? Izay akory tsy hoe eto foana, ary tsy hoe hanampy lava anareo eto foana koa ange e! Za anie ry dada efa nieritreritra azy zany e! Fa i Andro dia iny, ary iny foana foana, tsy mba mety tonga saina zany mihitsy. Aleo fa horesahako izy rehefa tonga eo e! Efa izay ary moa ny safidiny ka mbola inona ihany no ilaina fifampiresahana amin'izany e! Eny e, izay ataonareo any e, fa ny tondro-molotra ataon'ny olona anie no tsy tanty e! Nareo ve moa tsy ho zakanay e! Efa lehibe re ry zareo a! Tsy hoe mbola fanambarana ampianarina mandeha akory. Za kosa aloha dia tsy mankasitraka an'iny andoandinareo iny a! Aiza dia ao ambany eo foana. Na arahaba ary tsy ataony koa. Ny ahy dia izay fotsiny e! Tokony efa leo tena amin'izay nareo. Humm zay ny an-dry! Dia ahoana inona no atao? Za aloha dia tsy te haniarahan-dry an'iny andro iny mihitsy an! Aiza re zany ry neny e! Mariazy reny, zanako zanako, zao tô Za kosa moa tsy nahalala fa hitsombadika toy izao ny fandehan'ny tantara. Averiko fa voromanga kay ambodia. Mirentirenty ery ny baoritra hoe tabi-pahaizana. Aiza ko sécurité no atao zara raha karama. Za kosa aloha dia efa miteny fa alohanareo ny ampaham-bolako nanaovana an'iny raharaha iny e. Neny a! Aiza koa moa no handoavako an'iny vola iny e? Ndry ne tsy ampandoaviko vola e! Izy no tompon'andraikitra amin'izany. Ndry koa ty toa sady mampiditra no mamoakako. Sa zao no andeha ataontsika? Ho resahako izy any dia atao taratasy ilay izy dia asiana signe sonia. Adoboka any iny rehefa tsy mahaloa vola amin'ilay fetra tokony handoavana azy. Ndry marina ve aloha tsy te hiaraka aminy intsony e! Sady any ange re tsy misy deba be e! Raha ny hanao an'izany moa ve tsy ho vitako e! Fa raha ny hoe hampirafy kosa aloha tena tsy vitako a! Sady ataon'olona inona intsony koa moa ity za efa bevoka be ity e! Ndry ki dia tena mampiomehy alefaso lavitra hoa ny saina. Raha izany a, ataovy aloha izay haterahana fa raha izay zaza vitako foana. Dia ihany adoboko tsika, moa ndry efa eo am-pelatanan'i Deba Mba aza mitorevaka ao an saina. Izay hahasoa izao no atao. Sa tsy te hiadana? Sitraka ô! Tena noana be za zany fa nga tsy misy sakafo ao e! Efa mba miandry ihany za fa toa tsy norosoana sakafo mihitsy hatramin'izao. Tsy misy e! Ny karamanao koa anie iray andro dia lany e! Sa tadiavinao hivaro-tena za? Za kosa anie tsy nilaza an'izany e! Zany ve no hoe hitokantrano? Aiza re zany ry Anto be vodikasy e! Ie! Dia ahoana? Andeha e! Ndeha mitrosa fa zay koa nefa tsy maintsy mihinan-dRamatoa a! Eny ary e! Aleo fa haka kely any amin-dry Rindra any aloha za, sady hilaza aminy ihany koa amin'le fotoananay rahampitso. Hay vato elah! Manahoana ny havizanana? Toa tsy hirosoanareo sakafo kosa izy e! Vao tonga mihitsy za io ry dada nga hita fa reraka e! Io ary izy io ry dada teneniko hoe horosoana sakafo, milaza izy f'efa nihinana tany ivelany tany hono dia tsy hihinana intsony e! Ka. Hafa ihany kosa ange le ato an-trano e! Aleo fa alaiko vetivety aloha e! Mipetraha se! Neny ry dada koa! Efa miankanankana ny tsinana izy dia mbola hihinan-dray ary e! Tena niova le. Tsia letsy a! Aza atao fanao ny misakafo any ivelany fa ny mampisy olana mivady anie izany e! Na dia ataoko hoe oroka ara anie ry dada tsy ataony intsony e! Zao indray izy dia efa manao kibo atsihana koa. Ao lesy a, ataovy ny sakafo. Sady kitoza mamay amin'ny toy ny mihitsy. Eh ry dada koa zany dia izy ary io efa maina toy ny kitoza ka mbola zavatra may koa no omenareo hohaniny. Fa nareo reto ve dia tsy mba mieritreritra ny hanana fiainana mihitsy e? Ny zaza efa ho avy. Tena mba mihevera amin'izay tokantrano ry se a! Za anie ry dada mieritreritra ny hanao an'izay ihany e! Efa nitady mihitsy aho ary efa nahita kely mba hitoerana ihany. Hay! Hay! Tena tratran'ny nafenina. Tsy izany ry dada fa efa eritreritro hatramin'ny ela koa izay a! Hay dia efa nahita izany ianao? Efa nahita fa miandry vola kely dia hifindra. Tsara izany anaka. Dia mirary soa anareo e! Dia ho ambin'Andriamanitra ny tokantranonareo e! Eh! Efa ho tapa-bolana izay no nitokananay trano. Vao herinandro koa izay no nahaterahan'i Sitraka. Zaza mahafatifaty kely izay ny zanako, lahy kely. Antsonany e! Sitraka koa dia tena lasa niova, tsy toy ny taloha intsony. Lasa toa mila vaniny foana, toa manao teny tsy voahevitra izany indraindray. Tsy haiko hoe. Naninona loatra ary iny vadiko iny? Ary za kosa aloha dia mbola manohy ilay asako taloha mahazatra ihany. Mafy tokoa ilay mitokantrano e! Nefa tsy kivy fa mitady izay hahasoa ny vady aman-janako foana aho. Hany mahagaga ahy dia ity sitraka tsy mapetraka trano lava ity. Tsy haiko hoe maninona. Eh! Fa nga hono tsy asa no mbola tratrako eto foana e! Sady amin'izay ity izy mbola tsy mamasa-bary. Sa hanao kibo an-tsaina indray? Calme ianao Neny a! Zany hoe tafiditra ny asa atoandro indray e! Eshi! Mitovy ihany izany na andro na alina e! Fa ny karama io ihany, tsy miova mihitsy. Mitadiava vola fa teo ny tompon-trano omaly hariva e! Oay! Dia ahoana hozy izy? Mba aleo hono hoe raha afaka ampitso e! Na aleo ary fa andehanako any mihitsy e! Ary Oudry! Fa ho aiza ity ianao ity? Ataonao inona e? Toa manao akanjo tsara be ko! Fa misy inona? Hiaraka amin-dry Dada sy Neny aho fa nisy nanasa ry zareo androany e! Dia hoentina amin'ity andro alina ity izany ity zaza ity? Oudry! Fa nga hono ity iray andro tsy hitaiza mihitsy ry Tony e! Fa nieritreritra izany ianao fa hitondra zaza a? Fa mba mieritreritra ve ianao io e? Zaza mila nono anie io e! Efa mivonona amin'izany tsika Andriamatoa ô! Ireo misy vovo-dronono a! Karakarao ireo! Zay fa lasa aho e! Miandry ahy zay dada sy neny toa mandany fotoana fotsiny. Ki ray andro le, de ahoana ty? Inona malaza? Rehefa mamanitra mihitsy nareo zany a! Oay le, de adino lahy zany lesy zay le. Tena ahoana atao ahoana lesy fa zay elah zay e! Fa vaovao zao an, de za lesy efa manambady a! Lanto ne ty nitady an'lah foana e! Aiza! Toa sérieux koa e! Tena efa tsy amin'izany intsony tsika e! Fa hono hoa, ahoana ity moto be alina ity? Miketrika lesy e! Tony koa lesy tsy de manatsafa fotsiny le. Elah zao ve lesy de tsy hanana? Tss! Aiza le fahaizana taloha reny? Tss! Aleo lesy ho ahy zany fa i Lanto nge lty ao am bar ao e! Maninona ao lty? Fa nga Lanto koa. Tss! Aiza re lah zany? Ndao! Ndao, ndao fa ao izy. Andeha hoa, andeha lah, ndao lesy e. Hiarahaba azy fotsiny za fa za io anie lesy mbola maika hody e. Ouh ry Tony e, ando marina. Dia ahoana ity mipitrapitra kely ity e? Tsy aleo ve hiandrarahako kely e? Tena ok izao e! Tena miala tsiny fa tsy manao an'io tsika. Ao re a! Tia fotsiny dia afaka ny havizanana. Sady elazany anie lasa ohatran'ny lasa ny ahy kely e. Tena aoka marina e! Ny fifankatiana ohatr'izao dia efa mahafinaritra. Sa ahoana ry reto? Marina izany lesy a! Tsy quoi lesy zany Ben a! Rehefa tsy maintsy mifankahita anie dia tsy maintsy misy ny arosage e! Asa ahoana Ralanto ô! Zay mantsy koa letsy vadiko azy! Nga tsy tadidin'i Tony ny taloha hoe fiarahana milay be ireny. Za anie efa manambady e! Efa ray zao ny zanako. Aleo fa kely fotsiny ataoko ataoko hody am-parana fotsiny. Tsy quoi letsy zany dada a! Fihaonana letsy ny zava-dehibe fa zao mbola afaka tohizana anie ireny fa raha tsy ireny e! Raha ze vadin'lah zany tsy blem am sipa zany e! Sa ahoana akia boubou? Dia mbola tsy sipa anie ity mikozy an'lah io e! Tena aoka marina e! Tena marina e! Sarotra be zany. Aleo hilamina. Sitraka, tao aty foana ny antokon'andrim-piainanareo, otrany tsy manana tokantrano lesiko. Efa andeha re ahy e! Fa zao dada a! Mba omeo vola kely ihany aloha fa na dia hividianana rononon-jazakely aza anie tsy misy e! Ndry, fa ronono ahoana moa? Sitraka a! Sao ary manao zavatra hafa any ary nareo e! Ny tena aminao za a! Olona miasa, olona tena tsy fidiny marary vao mila an'izany ronono izany. Ianao io toa olona mirejareja be dia ohatrinona koa ilay vola? 105 fotsiny dada a! 105 re izany e! An! Izany ve? Fa atao inona daholo izany e? Soa ary miteniteny foana ary ianao ty. Aiza no ahitako an'izany sitraka? Mba mieritrereta ianao ty ka. Na i Ando ary ve hikarama an'izany? Ny an-dry dada kosa dia izany foana. Rehefa mba mangataka ve ny olona dia tsy maintsy arahan-datsy e! Tsy fandatsana izany sitraka a! Tsy fidiny ho anay anie ny ohatr'izao ry dada Mba e! manitsy anareo fotsiny ange za tsy hiankin-doha aminay e! Mba mahaleova ty. Sao averina fa mahazo karama any amin'ny andro ary io zanako io. Ny an'i Andy anie ny karamany ka giazany any daholo e! Izy no mitantana ny vola. Marina ny tenin'ny zanakao. Mba marary kosa raha ny zanako nataony an'izany a! Mba manana ny ray aman-dreniny koa io. Jereo tsara aloha vao miteny e! Fa tsy ny vavan-janakao dia marina daholo akory. Mila anareo roa za mba hiresaka amiko amin'ny lahady mba ahitako ny heviny sy ny hevitrao. Efa miadana ny mpanambolako. Odryy! Fa toa efa mivilana. Fa nanomboka tamin'ny oviana koa tony no misotro toaka? Nanomboka androany ry tia. Aiza ny zanako? Ny zanako izao no ilaiko. Tsisy zaza izany eo e! Aiza le sakaosy teo le aza? Narianao tany indray izany ny vola? Aza miaraka le vilia kely le kilalao an'lery. Tena very ve? Fa zany mialona fa aiza ma zanako? Efa milaza aminao aho fa tsy misy zanakao zany eo rangahy ty a! Fa iza koa no nampisotra anao tany dia mavatra miankin-drindrina rery mihitsy e! Sady tena tsy afaka mijoro intsony le rangahy ty marina. Fafao io loha amin'ity io! Tsy mahavita aho! Anao vita aloha za! Mahatsiravina mihitsy. Dia izay izay lesy ny fiainako rano. Fa ajanony hatramin'izay lesy ny toaka. Fa elah ve lesy tsy tia an'i Lanto intsony e? Izy anie no tia tena mbola tia an'lah e. Tena tsy haiko intsony lesy e. Ireo zanakao izao sisa no jereko. Misy fahamarinany kaozin'lah. Nefa vadin'lah foana iny. Ary misy foana ny hasin'ny tokantrano lesy e. Oay lesy le to to si fa tsy sitraka ve lesy ry miaraka am bandy mitsofoka resto ry? I hita lainy. Aiza, sao lesy mba, sao lesy mba olona mitovy le. Tena izy iny sa masoko ve no mandroroy? Reny fa nivoaka. Tena maty lesy za. Izy kosa aloha tsy ratsy a. Ty mbola miezaka le ty ary lesy ny olona. Tena ranga aloha asio bota ray any mihitsy fa tsy. F'inona ary ty le. Eny Iny tame koa lanto a. Kaiza daholo izy mitsam a! Ary inona koa ary ty ohatran'ny malok'endrika be reto bandy reto fa misy blem ve e? Tsarovy anie le izy ty ray andro efa tena tsy maharay tena tsony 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 mihitsy. Aoka izay. Aleo mihitsy rangaha sotroiko ireto ambony ireto fa tena aoka izay aoka izay andoha aoka lesy izay a. Ty vehivavy ry lanto a, taranak'Eva daholo a. Sady ankehitriny koa tsy manana menatra intsony. Za kosa lesy tsy ao anatin'izany ah. Malahelo. Rado a! Tahoana lesy ity ah. Ohatray, fa aiza izany? Ary aiza ny kiraroko? Lanto, fa maninona ato za? Aleo za andeha hody ka! Afaka mody amin'izay elah dada a! Fa bonjour aloha ndry e! Zao no manam-pahaizana vao mody an-trano an! Noheveriko hoe efa nifindra monina mihitsy azako. Na nifindra koa ary anie tsy ilaiko intsony e! Sady manelingelina koa. Sitraka! Kay! Lehilahy tsy vanona ity! Oay, azafady Sitraka, lasalasa ny tanako. Hay kosa za dia efa misy lamaody hafa, hitanty ny hanjo an'ity rarivako. Ndao moko, ndao e! Hitan'lah, rehefa avy mandeha lanonana alina tsika dia mody maraina, dia any no hamotan'lah azy a! Fa aza vonoina a! Aleo fotsiny hitondra takaitra dia amin'izay tsy afaka mahita antsika intsony. Tsika anie hono lesy hitany le farany teo. Ndrema a! Mba manahoana re izay ny fiainan'ilay ankizy any e? Mba manahoana koa ary ny asan'i Ando kely? Tena malahelo an-dry zareo aho Eto zany. ary izy ireny nenjehana ohatrin'ny inona ko. Tch! Mandreraka tch! Tena raha mety dia aleo hafarana mankaty izy telomianaka amin'ny lahady. Humm! Nanenenako ny nataoko tamin'ilay zanak'olona iny. Nanaovako toetra tsy zaka tato mantsy izy iny. Fantatro fa avy amiko daholo ireny disadisa ireny fa tena ifonako aminao. Hay ve e! Dia matatesa zany tody ny olona tsy manan-tsiny indry amiko. Dia mampitandrina anao izay manomboka eto a! Fa ianao no miala eto. Tsy te hanala-barabatana miaraka aminao eto izany tena marina mantsy e! Matokisa ianao reny a! Ho valiako fitiavana daholo ireny. Hatramin'ny sainga nangalako vola tamin'ny fandaniana an'i Maria izay reny e! Tena mitambesatra ato anatiko daholo ny ratsy nataoko an'azy. Andraso aloha haka telefaonina vetivety mihitsy aho. Allô! Allô! An? Fa naninona? Andriamanitra ô! Nefa izao saika andeha hifona any aminazy. Mahantra loatra ilay vinanto keliko. Vonjeo reny a! Oay! Oay! Tena safotra sendra vadiko marina. Manahoana izy io dokotera? Sady sady tonga koa izy mivady reny. Fa fa nanao ahoana izy io ry Sitraka? Fa nisy inona e? Inona no nitranga? No noho ny nataoko ry Dada sy Neny ah! Ifonako e! Nanenina tanteraka ahy e! Mifona aho Dada! Mifona aho e! Mifona e! Kely ny mahazo azy a! Aleo angambany aloha nareo mivoaka kely e! Mba ataovy moa dokotera ze mety ah! Dada sy Neny ah! Mifona aho! Andraso fa misy mitelefaonina za. Allô? Tena olona tsy vanona ianao e! Gadraiko ianao! Gadraiko ianao rangaha! Inona koa ary tsy. Azafady teo ilay vadiny hoe mandrosoa vetivety. Izany vadiny! Fa manahoana izy dokotera? Mbola tsy dia azo lesahana mafy aloha izy an! Sitraka, aiza ny zazakely? Sitraka, manahoana ilay fiompiana kelintsika ao? Mba, mba, mba ampidiro fa vao afaka mandeha ianao. Dia, dia, dia teneno eo am-poto-tsovon-kalona. Dia mba teneno eo am-poto-tsovon-kalona kely fa tsy adinoko mandrakizay ny, tsy manadino, tsy manadino mandrakizay ny hoe da, da, dada malalanao. Sitraka, sitraka, dia. Ateriny amin'ny dadany ambanivohitra kalona kely. Ianto a! Rehefa tsy Ianto vitanao. malalako ô! Fa. Ianto a! Fa tsy maninona. Aza miteny an'izany. Ianto a! Efa niova anie izaho e! Tsy handeha intsony intsony aho Ianto fa hikarakara ny tokantranontsika. Aza matahotra ianao Ianto fa efa niova aho. Efa tena niova aho Misaotra Ianto anao a! Sitraka rehefa niova ianao. Aza miteny betsaka intsony Ianto a! Ianto Fa tsy ahoako izay e! Tsy hitana alahelo anao intsony aho fa saingy. Efa efa nogadraiko ny fitiavako fa fa fa. Ianto a! Ianto! Ianto a! Dokotera a! Dokotera! Dokotera a! Dada sy Neny a! Dada! Neny a! Jereo Ianto! Tsy namantsika intsony izy fa honono ny fo sy ny fitiavana. Dia saorina loatra anaka ny fiovanao a! Tsia a! Tsia ry dada a! Tsia ry dada a! Tsy maty izany Anto! Tsy maty izy e! Tsy maty ny vadiko e! Tsy maty ny vadiko ry dada a! I Anto a! Tsia a! Tsia a! Eh! Dia tsy hisy intsony tokoa ve izany ilay fihaino-tambitamby sy fitiavana rehefa avy niasa teo aloha teo ireny e? Dia tsy hisy intsony tokoa. Tsy hisy intsony tokoa ireny ry Dada sy Neny a! Tsy tantiko ry Dada sy Neny a! Tsy tantiko e! Efa nogadrainy mantsy ny fitiavana izy iny lasa iny. Tsy tantiko ry Dada sy Neny fa tena vokatry ny hadalako daholo ireny a! Vokatry ny ditrako ireny ry Dada sy Neny a! Tsy tantiko ireny a! Ho hitanao kely fa za mihitsy no handatsaka ny ainao dia ho hitanao tsara eo. Sssss Dada a! Dada ô! Gadra! Gadra ry Dada a! Tsy maty izany i Ando e! Tsy maty izany izy ry Dada a! I Ando a! I Ando a! Izy ary mbola mitsiky be amiko ko lazain'ny olona fa hoe maty. I Ando a! I Ando ô! Tsy nogadraina samy moa fitiavantsika eo. Ndry. Dia izaho ve sisa niafaranao ilay vavitokako e? Sitraka. Raha mba tsy ohatran'ireny mantsy no nataonao taloha, angamba tsy ohatr'izao ianao. Tsy maty moa ianao. Tena very hevitra mihitsy aho ity ka. Izao ianao lasa adala, izao i Ando nandao ny tany. Ino fa lasa nanidina. Izao sisa ny. I Ando, Ando malalako andraso dia miara-mandeha. Oay! Kalona! Dada! Kalona! Kalona! I Ando manidina e! Hanaraka anao aho hanidina. Ry mpihaino namako, aza andrakandramana ny fitiavana ary aza atao kilalao na koa idiran'ny ray aman-dreny lalina. Fa toy izao ny hiafarany, tena nogadrain'ny ando marina ny fitiavana, noentiny mandra-maty. Natolotry ny Excel Radio anao teo, tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Gadra fitia. Nosoratan'i Ritsoka. Namelona ny tantara. Stefan Rakotomanana. Adèle Raharisoa. Tsitohaina Arinaja. Natacha Raharisoa. Aina Ratsiatosika. Nana Tontosa. Ritsoka. Nandrindra ara-teknika. Stefan Rakotomanana.